Dia ahoana e? Salama tompoko. Ao tsara. Nga tsy manao izany hoe sa filmena fotsiny fa azoko mihitsy. Salusation. Salusation. Dia ahoana mankaiza? Mankaiza ry zareo? Ato ilay izy. Mandroso dia mipetrapetra ato. Fa nga tsy resa-bola le atao. Ao, mandroso zalahy dia mipetrapetraha eo. Eo amin'io salon io. Bonjour. Raha resaka copier-coller aloha zany salama daholo dia tsy raha ohatra hoe olana no resahanareo dia tsy olana aminay mihitsy ilay izy satria bandy akama daholo ihany ireny, zay raha mitsofy rano an-dry leroa, mitsofy rano sady an-dry leroa zay mba mitovy lavitra fa soa ihany koa zay fa lasa any afinda fa ny zalahy ireny manko mety azo aty dia raha ry leroa no lasa any andafy alohanay teo. Tiako tenenina zany hoe 30 octobre Wadasoa miseho ao amin'ny Coliseumisation. Amin'ny? Amin'ny resaka. 11h30, amin'ny 11 sasany. 11h30, amin'ny 11 sasany zany zay mitrano miakatra amin'io dia tongava aloha daholo zay te hijery Wadasoa. Fa tsy après koa zany tra mbola misy aleha de nay le copie coller anay e! Ny sasany aloha tsy haiko fa ny anay aloha milay e! Sady malaza tsara. Ahoana? De ny ankoatr'izay.